Sambatra raha zozoro fa manan-kijoroana. Sambatra raha erana ka manan-kerana. Sambatra ny Madagasikara fa manana tanora malagasy tonga saina. Vondron'ny fanahy 102 Atsimo. Aoka ho menatra tsy hangaihay Zay olona mikasa ny hanisy ratsy anay Tsy misioka aloha fa mbola tsy tafavoaka ny ala Aza mitsara, zay tsy midoka tena fa tsy ho lany ambara Fididiana tsy ary mitovy, mikapakapaina misy somaka Olombelona nofo aman-drà, fa na maontina efa ato aminà De boray farihy e tanan-trondro, tanan-dramainty ny ankihibe sy fanondro Teny maro tsy ilaozan-diso, aoka mba tsy haneso Safasavao ny fotony ahitana ny fakany Mila mahay manavaka ny lafy tsara lafy ratsiny Farany vilona homby haran'omby hena Mbola manjaka eto an-tany sy ny firenena ny fitiavan-tena Aleoko mahazo fahendrena toa izay mahazo volamena Zava-drehetra misy farany Mba jereo ny toko sy ny andininy Sao fanina Aza faly homana makodiny Andrano mba henoy dia ho hitanao ny tsirony Mahaiza maka fafiny Malemy fanahy sitrak'olona eo amin'ny fiarahamonina Ny fanahy no maha olona. Zinga tokana hitovizana amin'ilay mpahary na dia olombelona tsy lavorary voaozona hiambozona tsy ary vao nahiratra ny maso dia efa nikokogo ny tomany satria efa voasiokan'ny lalàna mifehy natiora ny tany izy ilay mitondra herijika hoentina manjaka sy miriaria ny amin'ny tontolon'ny zavaboary velona mandrakizay fa tsy mety levona toy ny ara-materialy baiko ny saina sy ny fihetsiky ny vatana ary teny aloky ny vava ifangaroan'ny tsara sy ny ratsy ohatry ny fisian'ny maizina sy mazava Ampinga hoentina manakatra sy mamantatra ary mamosaka ny hoavy miseho amin'ny endrika eritreritra anaty nofy na tsindrimandry. Manapady manan-kasina toy ny mpanjaka be ny tany sy aviavy. Avia avia aty raha fahasoavan'ny avy ary tsy hitatana anay mba tsy ho savian-doza amina tambo. Dia ny fanahy maha olona tsy hita soritra amin'ny fiakanjo fa voafaritry ny fihetsika amam-pitondran-tena eny anivon'ny fiarahamonina eny ny olon-drehetra. Mangetaheta fahasambarana sy fahombiazana tsy manam-petra kanefa. Anjakan'ny marimaritra iraisana maneho fa miralenta ny tarigetra. Afahana miaina lavitry ny herisetra sy ny sotasotan'ireo bibibiby toetra mpanao amboletra sy habibiana mamohehitra vokatry ny fitiavan-karena diso fiantefa ka zary mandeha an-jambany. Ny endriny mitana sy mitena ary mianjaika amin'ny fomba amam-panao amin'ny farany adala kosa nanarina vao mahay manary ny lambany. Farany adala kosa nanarina vao mahay manary ny lambany. Tsy ny vola aman-karena fa Rakofy fahendrena fa Fototsy fanetren-tena fa Lavitry ny fitiavan-tena fa Tsikaritra teto fa tsy nitsahatra nivoatra andro aman'alina reny ara-mofo hatramin'izao Raha zao rivo-baovao vokarin'izao tontolo izao Kanefa dia tsisy afa-tsy ny fifamotehana no aterany Ary matetika izany efa seho amin'ny miharihary amin'ny fifandoman'ny samy ankolafy Saingy mbola be anana tsy kopy hatreto raha zanak'olona ho eny ambadika izany tsy iza tsy akory fa paikadiny le ratsy mba entiny hanjanaka ny fanahy maha olona ho falifaty ka rehefa tena nandinika sy namakafaka dia mahatsapa fa manana adidy ny ady sy hanohatra ny firihan-keviny kely loatra anefa eo anatrehany ka lavo matetika fa ny fiaremako indray mandeha amin'ireny dia efa mira fa fandresena anankiray Ary ankehitriny rakoafana dia minoa ianao ana fa miha-tanteraka ny faminanian'ny soratra masina. Porofo anankiray io ny asa sora-tanako mbola tsy mitsahatra hatrany ny miha-mamiratra. Saingy ny azoko ambara ary azo antoka dia fitaovana fotsiny ireny entiko hamita ny iraka. Rariny koa raha tsy takiny eo anatrehan'ireo firifiry nilaza azy teto fa mazana. Ka tony mifaly ny antso, mbola atolony anao ny tanany satria tsy tiany ianao ho very fanahy. F'efa fahasambarana no efa niriny anao hatramin'izay. Saingy noho ny ankasomparana sy felona an'i satana no naravarava. Mbola fotoana anefa izao hanarenana aza manaiky intsony rendremana. Ahirato ny maso dia ndao, ary atsatohy amin'ny toerana tsara ary azo antoka amin'ny finoanao. Fa izay mihevitra ny hamiravira ny fanahy maha olona eo tsy maintsy ho may ny Tsy afo natsangana. manam-pahendrena fa miezaka mikaroka Tany feno fitaka indraindray mampandohalika Miesikiva lava tsy ho tratra ny andro maloka Ditra sy ny revy efa nanaovako azafady Faly koa rapôfy fa ny toaka ataoko fady Ka leo an'izay vita fa ny ho avy indray jerena Tena ko tanora be ny tanjona kendrena Be ny zava-bita fa zay tsara ka na lesona Ditra efa vita mino kosa efa levona Tonga defa kôpy fa ny saina tsy arefesina Fahendrena ananana avy hatrany defa hoentina Tsy manana antenaina isan'andro miady mafy Tsara vita omaly mino aho fa tsy ho lany vatsy Fahendren'ny gasy ny irariana mba hitohy Ataoko banky tokana na lava elana fohy Hazakazaka ny fiainana manenjika ze tara Hoentina ampisainana fa zay no tena tsara Zavatra efa kobo fa ny lalana malama Ka mila mandeha calme an'ilay feo an-tanàna Ilaiko ny hazavana fa ny haizina tsy akama Ka mila olom-banona ny Madagasikara Hitaiza sy hananatra ny zanaka amam-para Amin'izay tsy ho very fa ho tsara karakara Amin'izay tsy ho very fa ho tsara karakara. Tsy ny vola aman-karena fa Rakofy fahendrena fa Fototsy fanetren-tena fa Lavitry ny fitiavan-tena fa. Ampilafa zava-poana ny vatana no vao mandraha. Raha tsy teo ilay singa iray lehibe nomeny mpahary ahy, izay nantsoina hoe fanahy. Ilay miaro sy miaro toy ny biby, raha tsisy azy mba kozongeo aralahy. Dia aleoko lona fatratra ho karakaraina tsara, fionona tonga olom-bany miala amin'ilay toe-tsaina maro. Mba kôzy mintsy ry tary tsy mavandy ary mitantara hoe raha tsy zay tsy de tao maika ny kôfa sy ny tazotary nanambara hoe goavana ny herijika izay nomeny ary nanosika nampiombo ny hasina amam-pahendrena nampiaina antsika hiaina lavitry ny fahalemena nampianatra hidiana aiza koa ny fitena lavitry ny fankahalana ary koa ny fanevatevana hoe raha tsisy bika sy ariary mba mety ho sambatra ihany satria tomady ny any anaty ary tsy rediredina ny any fa sarotra amiko ny tsy hidera ny avo indrindra amin'izany. Sikidy akandrina mitandrina miantso an'Andriamanitra Andriananahary izay nahary tongotra aman-tanana fa nampiandry ny vohitra Ao ireo razana nanotofana ny fanjakany tamin'ny mampiseho ny antanatohatra Fanahy fito mafy hatrany mivondrona mirohotra Mitondra ny hasin'ny teny tsy adinon'ireo ray aman-dreny nahitana masoandro Fa ny loharano tsy lotoina ny hetaheta ray aman'andro Ny afelo sy ny ambiroa manainga miantso tsy mandry andro tsy mandry alina Nisy oeram-pitsinjoka ny tao anaty eritreritra lalina Tsy mpaminany fa masin-drazana mipitsika vata-pitika ny hery fanahy feno singana avy tany trano-drivotra ny ritsoko Tsy lavo satria masoko Tsy mahay mankahala ary ny foko mahay mitia Miasona moara mpanjaka be ny tany Mitaky hazomanga sy lovy sy dimby ny ala Tsy lazaina mahafantatra ary tsy toro malala Natsory hasina ny feno fahendrena Tsy voageja ny ara-nofo sy ny trala Ohatry ny ombalahy mazava loha Tsara mandroso tsara merina eto anivon'ny Tsy merina. vola aman-karena fa Rakofy fahendrena fa Fototsy fanetren-tena fa Lavitry ny fitiavan-tena fa. Feno fandrihana, famotehana ny vatany, feno isy hasina ka manafina ny fanahy tsara, hanamafy ny felan'ny vatany. Nisy tsara teo samy mpiambina nanao seho hafany, nefa tsy afaka intsony fa nitoroboka tao anaty hantsana. Nefa tsy afa-tsy ratsy lolohavina, ka maty nangotrahana fa hatsiaka, tsisy fahasambarana. N'aiza n'iza niondrika tsy niantsana, ka naletika ny tenany tao tompon'angitra, manangitra ny tany feno halatra. Nambadika tsisy efa fanalatra, niezaka nanova fa kay fanekena mandra-pikipy ny tantara tao anaty fitaratra. Mamenoa azy ka manandrama fa sahy efa nampitandrina ny teny fa petsaka ny rongotra nefa diso ny anarana. An-tsitrapo safidy fa mpanana ny tanjona, tsy nanaiky fa kay nandoro azy dia tena latsaka. Niorina hatramin'ny tito maheno azy isasany tsisy fanahy tsy azo nisantonana hoe henjana ka tsy azo nisan'ny sakanana. Tsisy fandeferana fahendrena toetra-biby tena ratsy ka mandady ny mitsingevana nefa toa hoe lasaina mitsangana. Velona tsikelikely ny tandroka saina manakitra ny tanany tsy tsapa fa aretina mitoetra ho amin'ny halavany. Manao azy ho mpanjaka tsy fahalemem-panahy amin'ny olombelona niantso ahy tsy tonga saina ka izy te hiavaka. Feno oraka fofona ratsy tsisy rivotra iainana fa manaiky tokoa hoe sahy miaina 200 kilometatra anaty lavaka. Ataony ty toa manapototra ny tsara ka mifezivezy miteniteny foana tsy tafitsangana tsony fa efa Veloma ary fa ny fahotana tsy voafela efa tsy namako. Ka ny anarana tsy sorataka eny amin'ny habakabaka. Hoy izy dia ray, tsy azo atao intsony izany fa masiaka ny fanahy tsy hitan'ny maso, manapeka ny tanana. Amboariko ny lalana rehefa tsy hanaraka, fa na ny maha olona, jereo ihany lesy ny sandriny farany. Tsy ny vola aman-karena fa Rakofy fahendrena fa Fototsy fanetren-tena fa Lavitry ny fitiavan-tena fa.